Mampitombona aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy. Amen. Andeha hivavaka isika. Misaotra anao izay Tompo fa amin'izao maraina izao dia tahaka ny masoandro miposaka hitanay eto ihany koa ny hanomezanao anay izao aina vaovao izao, ny fahasoavana, ny fitahiana ary indrindra ny famindrapo amin'ity andro vaovao ity, ka dia hafaly izahay koa dia atolotra ny ao hatrany ny saotra, ny dera, ny hajaro, ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Rehefa koa hampatsevina antsika fa amin'ity herinandro ity ary efa natomboka eo omaly izany dia araka hijery ireo vato misakana na zavatra manelingelina ka tsy ahafahana mamory vokatra ho an'ny Tompo isika. Zava-nisy tamin'ny andron'i Jesoa ary tamin'izy niaraka tamin'ny mpianatra, izao entina amintsika anio izao. Andinge vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Aroy Jaona tamin'ny mpampianatra, nahita olona anankiray namoaka demonia tamin'ny anaranao izahay, fa norarahanay izy satria tsy nanaraka antsika. Fa hoy Jesoa, aza mandrara azy, fa tsy misy olona izay hanao asa lehibe amin'ny anarako ka hateny ratsy vetivety, fa izay tsy manohitra antsika dia momba antsika. Amen. Marka 5:7 andiny fahavalo amby telopolo ka hatramin'ny faha-efapolo averiko. Marka 5:7 andiny fahavalo amby telopolo ka hatramin'ny andiny faha-efapolo. Azo lazaina ary havako fa hoe aviavy na koa hoe somary nirehare tao am-pony tao ihany Jaona, niteny tamin'i Jesoa fa nisy olona anankiray hoy izy namoaka demonia tamin'ny anaran'i Jesoa, fa dia norarahany zareo satria hono tsy miaraka aminy. Izany toe-tsaina izany ry havako dia ahitantsika taratra fa tsy ahafahana mamory vokatra ho an'ny Tompo satria mihevitra izy ireo fa ahoana, misy hevitra efatra reto: azy irery ihany Jesoa, ka izay tsy miaraka amin'i Jesoa dia tsy izy. Faharoa, ny fanahy masina dia miasa ao amin'izy ireo irery ihany, fa ny hafa dia tsy manana an'izany. Fahatelo, tsy manana fisokafana amin'ny hafa mihitsy, fa dia mihidy ao dia ry zareo samy zareo ihany ry havana. Ary fahaefatra sady farany, misy avinavina-po, misy firehariana na ho fiheveran-tena fa akaiky an'i Jesoa ary dia miaraka amin'i Jesoa, fa ny hafa dia tsy izany daholo. Raha izany toe-tsaina izany ry havana no entintsika mamory vokatra ho an'ny Tompo dia tsy ahavory isika satria tena mikatona hoy izahay, tena mihidy ao izany. Koa ireo toetra efatra ireo izany no heverinay ry havana fa hialana raha hamory vokatra ho an'ny Tompo isika. Aza tazoninao anao irery Jesoa, ary indrindra ny fanahy masina dia tsy voafetra ny olona anankiray, fa ny fanahy masina dia ampy mizara ho an'ny olona tsirairay avy izay efa nandray an'i Jesoa ho Tompo sy mpamonjy, ka afaka koa izy ireo manao ny asan'ny Tompo ao anatin'izany. Dia mahireza indray ry havako, ialao izay tsy mety rehetra, fa andao hiara-mory vokatra ho an'ny Tompo isika. Amen. Andeha hiaraka hivavaka ary isika. Ny Tompo Ray ny an-danitra misaotra anao ary izahay, fa ny mpianatra dia nirarahanao nanao hoe aza mandrara azy, fa tsy misy olona izay hanao asa lehibe amin'ny anarako ka hateny ratsy vetivety. Izay tsy manohitra antsika dia momba antsika. Engan'ny izany teninao izany Tompo, mba ho tafalatsaka ao am-ponay ka ahafahanay miara-miasa amin'ny hafa, ahafahana mamory vokatra ho anao. Sory aminay ary ifonanay izay mety ho avinavim-po, firehariana, fiheveran-tena ho toy izao sy ny toy izao. Sory aminay koa izany, mamondrafo aminay dia ity ary Tompo, ny tenanay iray manontolo anjakao amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo hatrany fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.